Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 1 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 2 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy hatrany amin'ny ankapobeny ny fitsokan-drivotra any amin'ny morontsirak'i Sofia, Diana ary Sava. Tombanana hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Anio, 31 jolay 2025 ho an'ny morontsirak'i Sofia sy Sava. Tombanana hitatra hatramin'ny rahampitso kosa ho an'ny morontsirak'i Diana. Mahazo fampitandremana miloko mena ny morontsirak'i Sofia, Diana ary Sava. Etsy andanin'izany, hahery hatrany ny ranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany sy avaratra atsinanan'ny Nosy, ka tombanana ho 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja. Hiverina hahazo vahana ihany koa ny tsioka atsimo any amin'ny morontsiraka atsimo sy afovoany andrefan'ny Nosy amin'ny faran'ny herinandro, izay hitondra alon-drano vaventy amin'iny morontsiraka iny ka mety hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja. Anio 31 jolay 2025 hatramin'ny rahampitso 1 aogositra 2025 maraina ny eo anelanelan'i Mahanoro sy ny tanjona Bombaomby ary manomboka ny sabotsy 2 aogositra 2025 atoandro kosa ny eo anelanelan'i Maintirano sy ny Taolanaro. Mihatra izany fampitandremana miloko mena ny eo anelanelan'i Mahanoro sy ny tanjona Bombaomby ary fampitandremana miloko maitso kosa ny any Maintirano hatrany Taolanaro. Entanina ihany koa ny rehetra mba hanaraka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorina malefaka indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 metatra indraindray amin'ny fizarana voalohany amin'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Toamasina. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 3 metatra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Fa hidina miandalana izany rehefa makany amin'ny faran'ny fe-potoana. Mahanoratra ny Taolanaro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony atsimo. An'Onjabe na hery ny ranomasina noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana, hanodidina ny 20 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapo. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa manomboka ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora any amin'ny faran'ny fe-potoana. Anjojabe ny ranomasina, haavon'ny onja, hanodidina 1,5 metatra. Tanjona Ankaboatra any amin'ny tanjona Vilanandro. Tombanana hisy orana tandrifin-drahona vitsy manakaiky ny faritr'i Melaky, amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany manomboka ny alina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky an'Analalava. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Hiovaova mitsoka ny rivotra amin'ny faritra afovoany ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa any an-kafa ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.